Manolotra ny arahaba tompoko. Ny varatra aza malefaka nandrafitra ny toetry ny andro any amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara. Tsy ho marin-toerana kosa ny habaka indraindray any amin'ny faritra hafa. Vokatr'izay indrindra dia mbola hitoetra hatrany ny orana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka any amin'ny faritra avaratra andrefana, ny ilany andrefana, ny faritra sasany ato amin'ny afovoan-tany ary any amin'ny atitany atsimon'i Madagasikara. Tsy hisy fiovana misongadina ihany koa mahakasika ny maripana ato anatin'ny 3 andro ho avy. Andao hojerena amin'ny antsipiriany ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Hahazo orana tandrifin-drahona amin'ny vao maraina any amin'ny ilany andrefan'ny faritr'i Betsiboka, ny faritr'i Boeny ary ny morontsiraky ny faritr'i Sofia. Ho lalovan-drahona kosa ny any amin'ny faritr'i Bongolava, Melaky ary Menabe. Ny faritra hafa moa dia andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Raha ny tolakandro kosa indray dia mbola ho maina hatrany aloha ny any amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara iray manontolo, torak'izay ihany koa ny morontsiraka atsimo sy atsimo andrefana. Ny faritra hafa dia miandrandra orana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka avokoa. Raha ny vinan'ny maripana dia manodidina eo amin'ny 15 hatramin'ny 29 degre izao ho an'ny afovoan-tany, 19 hatramin'ny 32 degre morontsiraka atsinanana ary 22 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Ho tafakatra hatramin'ny 35 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia, Betsiboka ary Melaky. Ny vinan'ny toetry ny andro, ny talata kosa indray ary dia mbola ho maina hatrany aloha ny ilany atsinanan'i Madagasikara iray manontolo, torak'izay ihany koa ny morontsiraka atsimo. Ny faritra hafa dia miandrandra orana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka hatrany. Ho betsaka kokoa ny rotsak'orana any amin'iny ilany andrefan'i Madagasikara iny, izany hoe any amin'ny faritr'i Bongolava, ny atitaniny ny faritr'i Melaky. Raha ny vinan'ny maripana indray dia manodidina amin'ny 15 hatramin'ny 29 degre izao an'ny afovoan-tany, 20 hatramin'ny 33 degre morontsiraka atsinanana ary 22 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. 35 na 36 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny atitanin'ny faritr'i Menabe, Betsiboka ary Sofia. Ny vinan'ny toetry ny andro, ny alarobia ary no hamaranantsika sahady, dia mbola ho maina hatrany aloha ny aty amin'ny ilany atsinanana iray manontolo, ho maina ihany koa ny any amin'iny faritra atsimon'ny Nosy iny. Saika hivangongo kokoa ho an'ny afovoan-tany sy any amin'ny faritra avaratra andrefana ny orana tandrifin-drahona mety harahan-kotroka indraindray. Ny vinan'ny maripana indray dia manodidina eo amin'ny 15 hatramin'ny 28 degre ho an'ny afovoan-tany, 19 hatramin'ny 33 degre morontsiraka atsinanana ary 22 hatramin'ny 34 degre ho an'ny ilany andrefana. 35 na 36 degre eo foana ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia, Betsiboka, ny atitanan'ny faritr'i Melaky sy Menabe. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao. Mba manaraka indray. Veloma tompoko.